Eran'Ambatry. Nosoratan'i Razafimandimby Diarantsoa. Hovelomin'i Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Arliva. Rija. Franck. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Mahafinaritra ery izany volon'andro fahavaratra izany. Hita velom-bolo avokoa ny zavaboary rehetra. Mandomando ny tany ka aoka izany ny fanararaotan'ny olona amin'ny asa amin'ny tanety. Eto an-tampon'ity vatolampy ety am-pitandrefan'ny tanàna ity no hitazanako an'ireo omby am-polony maro andrasako no sady koa hitsofako ny fararakeliko. Tazana tsara eto ny tanànan'Ampanatona izay honenako. Tanàna kely iray lavitra dia lavitra an'izany Antananarivo izany. Jereo fa tsy mbola misy tilikambo eo aminy, tsy mbola misy fiangonana. Zava-doza lty ry Tseheza no miseho ao an-tanàna ao a! Fa ahoana lty ry Betombo a? Misy inona? Teraka kambana lty Raivon'i Zilimanana a! Ahoana tsara hoe lty? Zany hoa! Inona lty ty lazain'lah? K'efa izany lazaiko an'lah zany ko! Andriamanitro ô! Loza inona re ty e? Hanao ahoana re ny fahorian'i Ramatoa Raivo? Ian'lah ve izany anjombon'ny loholona toa ahy izany? Za no milaza fa hisy famoriana fokonolona androany hariva. Loza iray, loza roa, fa ity no tena loza. Tena raharaha ity marina. Aa, ampidio alohaloha ny omby androany raha tsy eza fa hihaino kabary e. Sady sao mirotsaka alohaloha io orana io. Zay fa lasa letsy e. Andao ary e. Lasitra iray amin'ny tantarako ity zava-miseho androany ity. Kambana amin'ny rahalahy hono aho raha araka ny fitantaran'ny olona saingy noho ny tsy maha fomba ny fitaizana zaza kambana aty amin'ny faritra misy anay dia tsy maintsy ho vonoina ny anankiray. Ketraka aho izany. Aleo ampodiana ny omby aloha. Azafady tompoko. Ny teny hoe azafady moa dia vavahadin'ny teny, fangatahan-dalana hiteny eo imasonareo vahoaka. Voalohan-teny dia misaotra anareo aho namaly ny antso, eny fa na dia tampoka ihany aza ny famoriana dia nahafoy fotoana nareo. Tsy nitandro hasasarana, tsy nihevitra ny aretina ary namela ny asa aman-draharaha. Ka tsy nanao ambanin-javatra ny antso fa tonga maro be. Ny fisaorana sy fankatelemana dia ho aminareo rehetra tompokolahy sy tompokovavy. Faharoa manaraka izany, namory anareo eto amin'ny place be aho. Ny antony dia noho ireo zaza kambana naterak'i Raivon'i Zilimanana. Araka ny fomba efa nolovaintsika tamin'ireo razambe nifandimby teto dia fantatsika tsara fa tsy fomba tanintsika ny fitezana zaza kambana noho izy ireo hitondra loza tsy roa aman-tany amin'izao tanàna izao. Eny hatramin'ny faritra manodidina antsika aza. Ampiomanina ary isika fa rahampitso ilay mivoakomby iny dia ho tanterahina ny fombafombany amin'izany ho fanalana ny loza. Aorian'izao fivoriana izao dia mangataka anareo ray aman-dreny be fotsy volo amin'ny tany aho, io koa ianao ry Ingahy Toandrozafy ary eo ianareo ben'ny tany, mangataka anareo mba hijanona vetivety fa hisy dinika iarahana aminareo. Nangina tsy nisy niteny ny rehetra. Ny biby aza moa tsy mahafoy zanaka, mainka fa olombelona. Mahonena ery ilay tsy mijery an'ilay nitondra volovolana kiboka. Tena tsy zakan'ny fo ny mahita azy vonton-dranomaso. Para rehetra ny molony. Jereo fa mangovitra tsy tafatomany. Nahoana kosa moa letsy a? Ny menaky ny ainy no ongotana aminy amin'ny fomba mahatsiravina. Izy izay tsy nisy tsy nahalala fa efa saika tsy nahazo zaza. Nefa noho injay nahazo indray dia tsy maintsy ho vonoina satria mitondra loza ho an'ny tany ama-monina hono. Eh, mila hitritra ny fo e. Kanefa ho aiza moa? Tsy manam-pidiny izy. Iza ary ny afaka hanala antsika amin'izao fomba mamoa-doza izao e? Ka na dia maro aza anie letsy ireo vahiny nikasa hitondra fandrosoana teto, resy tosika avokoa e! Eny e, dia iza izany ny azo antenaina? Iza? Oay, varian-dresaka tsika roalahy. Andao andeha fa efa mirava ny fivoriana. Eny marina, ndao e! Tonga dia hisaraka eto angamba aloha tsika roalahy ry Betombo fa mbola mpitsotr'omby aho io a! Hay, velà angaha tsy hiaraka amiko ho any aminay? Misy mangahazo masaka anie ao e! Hum, tsy ahiana anah letsy fa misaotra. Ohatran'ny mihidy be ny vavoniko izany. Mazotoa elah! Eny ary e! Lasy Betombo. Valalanina aho ity mieritreritra an'ity zavatra tsy maintsy hiatrehana rahampitso maraina. Entina re ny hevitra e! Te hihoatra ny fefy aho. Alina ny andro. Efa dify ela koa ny masoandro. Ny feo mifararan-tseheza no antsitsare manakoako ombieny ombieny. Ao anatin'ilay alina toa vavaka misandratra ho an'ilay Andriamanitra ivavahany. Eh, tonga tokoa ity ny alina. Dia ilay alina mitondra fisainana hoy ny Ntaolo malagasy. Alina tsy mba fotsy. Eny e, alina tsy mba namana. Mandrakotra ny tontolo ambanivohitra ny tebiteby. Mipaka hatrany amin'ny aty fanahy ny horohoro. Ny horohoro ilay fanahy tsy hita malagasy fahiny faritana. Inoany ny fisiany saingy tsy hita nohazavaina. Izany ny angelikary maneno. Mikiririoka tsy misy fiafarany. Mila ankadily sofina ny feony. Efa mandry ny olona izao. Izay fa nangina koa ny fararin-tseheza. Lasa natory angamba izy. Hum! Sady mikotroka anie ny andro e! Ho avy ny orana? Mivoaka mpamosavy izao. Tena tsy mety mahazo tory mihitsy aho izany. Fa maninona raha hidiana io varavarankely eo aminao io ry Betombo a! An? Ohatran'ny manevokevoka be izany ato an-trano ry mama. Sady izaho koa tsy mahita tory. Ka mahakamo ange ilay mahita ny taratry ny tselatra avy any ivelany e! Sady tsy mampahita tory mihitsy. Hum, akipio fotsiny ny mason'i mama dia rendrika ho azy eo e! Hum. Tena mazana ihany aloha ny mahazo an'i Zilimanana mivady e! Saingy tsisy azo atao, tsisy safidy, tsy misy afa-miala amin'izany ny rehetra. Raha tsy hoe mahita hevitra angaha izy? Hevitra inona anefa moa no hitany ao anatin'ny fotoana fohy? Izay fa mieritry mama. Ndry! Ary inona koa ilay hitako teo? Ohatran'ny nisy aloka niserana tery amin'ny ry hazo iry. Hmm, tena olona iny. Tratran'ilay hazavan'ny tselatra ka tazako tsara. Dia ho mpamosavy ve? Aloha tafitafy ity varavarankely ity sao tazany. Aleo jereko tsara amin'izay. Iny, iny indray fa lasa any amin'ny vodirindrin'i Bozoma. Iny fa nanara-drindrina. Ary manaraka aloka. Raha fijery azy aloha dia lehilahy e. Ary mitovy tsanganana amiko. Humm! Io fa eo amin'ny tranon'i Zilimanana. Dia efa hanao inona eo io? Hum! Ohatry ny mikonokonon-javatra ary lasa nihodidina ny trano. Hanao inona eo ary e? Sa. Adiny telo izao no nandehanako. Tokony efa hitoditohy hiverina aho raha ny tena marina nefa. Izay nandray an'ity zaza ity aza tsy hitako akory. Inona re izany no ataoko? Andriamanitro, meteza handeha eo anoloako. Omeo vahaolana aho. Zao ve? Ah, loza. Iza izany? Ah, ah, iza izany? Loza ity marina. Aza hitako ka hitomany eto ity zaza ity. Iza ianao? Fa, fa... Fa iza se ry tovolahy? Ary inona iny entin'i se iny? Ah, olo-marina tompoko. Ko maninona aty amin'izao ora izao? Ah, asain'ny fokonolona any aminay vonoina re ity zaza eto an-trotroko ity e. Dia nentiko nitsoaka. Kambana mantsy izy. Ary rehefa kambana ao amin'ny tanàna misy anay dia tsy maintsy vonoina ny anankiray. Ah, mifona re tompoko. Mifona. Olo-marina aho. Amin'ny fomba ahoana no inoako an'izany e? Ah, tompoko lahy o. Mitsangàna ry se a. Aza mandohalika toy io. Aza matahotra fa mpitory ny filazantsara izahay. Nanantena hahita trano natoriana kanjo tsy nahita. Dia hoentin'i se aiza izao iny zaza iny? Hitadiavako olona afaka handray azy tompoko. Raha sanatria moa tsy mahita aho dia zavatra roa no miandry. Na ho very tanteraka eo anatrehan'ny mpiara-monina amiko aho, na apetrako ety fotsiny ity zaza ity dia ho fatifaty ety. Fa ahoana no mahatonga an'i se miteny an'izany e? Raha tsy tafaverina any aminay alohan'ny andro maraina aho dia ho vonoin'ny iray tanàna satria toy ny mpandika ny fomban-drazanay. Dia, dia tsy nisy olom-pantatr'i se mihitsy ve teny amin'ny tanàna nolalovan'i se mba handray azy e? Tsy mbola nisy tanàna nolalovako mihitsy anie nandritra an'izay nihazakazahako adiny roa sy sasany nandehanako izay e! Aty amin'ny faritra misy anay aty mantsy tsy misy tanàna raha tsy mandeha lalana tapak'andro dian-dehilahy. Humm. Dia inona no hevitra amin'izany Pasitera? Raha mba mety re, raiso re izy e! Ataonareo ahoana ny fijery an'ity tsy manan-tsiny ity ho vonoina amin'ny fomba mahatsiravina? Sao dia mba olona fetsifetsy ary ity? Nefa raha ny voajery azy aloha dia olona manam-panahy ihany e! Lelafiko re ny faradianareo e! Raiso re izy e! Tahin'Andriamanitra nareo! Dia mba ho avotra ny ainy. Dia ho avotra koa aho. Eny ary e! Ho raisinay izy na inona na inona hiseho. Rehefa avy eo dia ho hita eo ihany izay atao. Misaotra tompoko. Veloma ho hasoavin'Andriamanitra anie nareo. Dia mba aleo amin'izay handeha indroatra maraina eo ka ho loza. Andraso aloha, alohan'ny handehanan'i se. Iza moa ny anaran'i se ary avy aiza se io? Tseheza no anarako tompoko. Avy any Ampanatona aho. Tanàna lalana tapak'andro dian-dehilahy avaratra andrefana miala eto. Eny ary ka dia mahereza e. Tsy maintsy mbola hamangy anareo any izahay a. Misaotra indrindra re tompoko. Veloma ihany. Euh, mandra-pihaona ry eh, Tseheza moa? Eh, eny tompoko, Tseheza. Tsy misy ahiana ve Pasitera izao fanapahan-kevitsika izao? Fa misalasala angaha ianao? Hum, tsy hoe misalasala aho fa ohatry ny tampoka be fotsiny ny zava-miseho an! Marina aloha fa zava-tsarotra izao fanapahan-kevitra noraisintsika izao nefa aza alefa any amin'ny fanahiana ny saina fa ny aina voavotra no aoka ho masaka ao an-tsaina voalohany. Ka tsy izany fa olombelona ihany mantsy ny tenako. Eny e, ekeko izany fa marina izany. Ny Tompo koa anie tsy hitazam-potsiny e. Tsy haintsika koa ny lalan'Andriamanitra anatin'izao. Mety hoe ahoana hozy izy ianao? Asa! An'Andriamanitra irery ihany izany e. Ny zavatra rehetra hozy an, miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Hum, izany angaha ka tsy hifaka? Dia inona izany no atao izao? Dia miova izany ny programako. Tsy maintsy mitodi-doha miverina any Tsiromandidy isika, hamonjy ireo Dorcas manao tafika masina any. Rehefa mihaona amin'izy ireo vao hita eo indray izay atao. Efa izay mihitsy no noeritreretiko teo. Aleo mihitsy aloha mitodi-doha miverina ka. basy amin'ity andro vao maneno sahona ny anjombona. Sady amin'izay lavareny ery. Andeha hamoha an'i Tseheza aho aloha. Ss, izy ve nefa dia mbola ho ao am-pandriana amin'izany feon'anjombona minananana be izany e? Ity lamba firakotra ity ihany no tafiako dia ndeha hamonjy an'izany famoriana izany aho aloha. Zay, leo amin'izay manainga. Tena mbola maizina be izy izany e. Soa ihany fa nentiko ity fanaly ity. Jeheza, fa taiza ity elah no ohatran'ny sempotra be? Aa, maika hamonjy an'izany famoriana izany fotsiny aho. Ary toa avy any andrefana anie ny lalan'ilay e. Le, ty koa lesy. Aleo tsy nisisika hanontany azy intsony e. Fantatro fa tsy te hamaly ahy araka ny ilako azy izy. Fa inona hono letia ny anton'ity famoriana amin'ity vao maneno soa ity a? Tsy haiko mihitsy lesy e! Za aza mba gaga. Fa inona tokoa ary ny anton'ity famoriana ity e? Mety ilay zava-niseho tamin'ny voka-pamosavy ngamba. Aa, aleo aloha henoina izay lazain'ny loholona e. Tsy hita popoka ilay zaza. Na dia natao aza ny fikarohana dia aina very maina ihany izany. Rehefa afa-nenina ny rehetra dia adino teny iny. Ilay mpanao viverina ihany koa tsy fantatra. Fa nanontany an'i Jeheza aho, satria tany aminy niantefan'ny saiko saingy isak'izay miresaka aminy an'iny aho dia avadiny zavatra hafa foana ny resaka. Dia mivalona ho tantara sisa izany. Na dia teo aza izany dia hita soritra teny amin'ny Raivon'i Zilimanana ihany ny alahelo. Eny e, nahoana kosa moa? Menaky ny aina izao. Dia nitohy ihany ny fiainana am-panatoana. Tsy mbola nahita ohatran'ity aho Pasitera a! Fa inona izany e? Aiza ka, efa adin'ny efatra izay isika nandeha tsy mbola nandalo na nahita tanàna na dia iray akory aza. Izany mihitsy ny aty rahalahy Rabehaja a! Tsy mbola zatra ihany ve ianao e? Ha! Ry kosa ka! Ry aloha ry misy trano tokana. He! Aty anebakeba-tany aty nefa dia misy trano tokana. Tandremo fa tranona dahalo io a! Aha! Ie! Tranona dahalo? Ie, tranona dahalo io. Ka tsy ho fatiny aty isika? Ah! Pasitera, ty misy lalana mivily. Andeha ity no hizorantsika. Tsy fanao, tena tsy fanao izany. Dre. Tsy maintsy ity mandalo ny tranony ity no alehantsika. Ka. Izany no tokony hatao rehefa mandalo tranon-dahalo ohatr'izao e, aty amin'ity tanàna ity. Tsy azo atao ny mivily fa manjary mahana aminao izy. De, de misy dahalo izany ao? Tsy fantatro aloha e. Ny vadiny matetika no ao rehefa lasa manafika izy. Ary na ao ihany aza ilay dahalo dia tsy maintsy ny vadiny ihany no miresaka amintsika voalohany aloha. Aa, ndao tarihanao ny lalana pasitera ka aleo za avy aty aoriana. Ka izy anie tsy hanao n'inon'inona antsika e. Adihadiana aloha isika. Izy nareo, avy aiza ary andeha ho aiza? Rehefa fantany fa kristianina manao asan'Andriamanitra na hamonjy fetim-piangonana dia tsy misy ahiana. Zany an? Ie. Ampandrosoany indray aza ianao ary andrahoiny sakafo, rosoany kafe. Humm. Amin'izay aza, raha ao ihany ilay lehilahy dahalo dia mipoitra izy ary dia miresaka tsara aminao eo. Raha tsy ao moa izy dia dia tsy ao izany ko. Zany ve? Ie. Ary raha zandary na olom-panjakana? Raha mpanao fanjakana indray a, dia somary sarotsarotra. Humm, mahavariana izany. Humm, aoka izay aloha fa iny eny efa misy olona mipoitra. Humm, iny marina misy vehivavy mitrotro zazakely miaraka amin'ny lambahoany tamin'ny tsenantsika. Raha tsy nisy an'iny vary maina mitafotafo naroson'ilay vadina dahalo iny ngamba isika dia tena refona an! Ee, ngamba efa nitolefika teny am-pandehanana teny mihitsy. Tsy niteniteny foana anie ny Ntaolo raha niteny hoe ny tsinay tsy mba vatsy ary ny kibo tsy mba lamosina e! Ie, tena marina mihitsy izany. Fa tena nandray tsara kosa ilay dahalo an! Tsy efa niteny anao ve aho e? Efa haiko fa izy, jere, jereo ry, ry ampita atsinanana ry misy tanàna. Tena tanàna tokoa marina. Zahay vao hahita tanàna isika. Jereo ny pasitera anie e! Misy tsangan-kazo lava mijoalajoala eo amin'ilay tanàna dia misy saina mihofahofa. Dia ohatran'ny misy tandrok'omby eo ambanin'ilay saina an! Io angamba izany ampanatona izany an! Tena mety ho ary ary henonao ve izany rahalahy Behaja? Feo ana farary izany. Ie. Aha, henoko tsara ka. Avy aiza ary no hiavian'izy izany e? Ohatran'ny avy atsy ambany atsinanana atsy a. Ah, ndao hoe hozahana. Ndao ary e. I, ry, ry, ry tovolahy ry. Tena io marina. Ah, andao haingana aloha atony io tovolahy io a, dia ho hita eo ny marina. Tena hevitra mety izay. Marina tsy toa mitsirapadrapaka izany famindrako izany. Izany ve? Ny varahontsana mila hitolefika am-pandehanana izany lohaliko izany noho ny fientanam-po entanim-pahamaizana. Na za koa aza manao toy izany ko. Ny bozaka koa etsy andaniny a, ary teny am-potopena halavany. Mahafinaritra anie izany feon'ny fahararan'ny se izany e! Arahan'ny rivotra mitsoka malefaka dia malefaka avy any atsinanana ka tena fatratra ery! Ah, manahoana tompoko? Salama ry se a! Azafady fa ohatran'ny nanaitra no sady nanapaka ny hiran'ny se zahay. Ah, tsy maninona ka. Fa iza moa nareo raha tsy mahadiso azafady? Eh, Pasitera Tovonony sy Rahalahy Rabehaja ry se a! Manao tafika masina aty amin'ny faritra andrefana aty izahay ary mikasa ny ho ery amin'ry vohitra ery. An'inona moa izao raha tsy mahadiso azafady e? Ampanatona tompoko. Ampanatona? Hono hoa, mahalala tovolahy atao hoe Tseheza ve se? Mipetraka eny izy io. Ah, eny tompoko, za no izy. An? Ise? Ise no Tseheza? I, Ise zany le tovolahy nitondra zazamena vava nihaona taminay indray alina herintaona lasa izay? Za no izy tompoko. Hamafisiko eto fa mafy tamiko ary tsy zakan'ny eritreritro izany hoe misy zavatra tokony nataoko nefa tsy nataoko, toy ny fanavotana ny ain'iny zaza iny. Midera ny herim-pon'se aho. Vitan'se ny nanao veveriny an'se an! Manana ny antony hafoizako ny aiko aho tompoko. Mino an'i Jesoa Kristy ve se? Mino Azy aho. Mino ny heriny sy ny fanavotana nataony. Miezaka mizara an'izany amin'ny hafa aho. Saingy mafy fo raha mpanatona e. Fa ahoana no mahatonga se miteny an'izany? Loholona iray atao hoe Toaso no mitondra an'io tanàna io. Ray aman-dreny be to teny amin'ny rehetra izy. Etsy andaniny, misy mpanazary rain-dany ikoizan'ny faritra manodidina, toa Andro Zafy no anarany. Tanàna mbola anjakain'ny haizina tanteraka raha mpanontona. Fa hono hoa, raha tsy mahadiso, manao ahoana ilay zaza izao? Hum, ao izy salama tsara tsy marofoka. Hay! Sady Nampitondrainay ny anaran'i Se anie ny anarany e! Tseheza! Zany a! Ie! Eh! Soava tsara ho tahin'Andriamanitra anie nareo. Iza ireo olona miresaka amin'lah reo ry Tseheza? Olona sendra mandalo reo Ratody a! Hein! Elah mantsy ry Tseheza efa miana-kendry mihitsy a! Efa fantatr'elah fa tsy azontsika vahoaka atao ny miresaka amin'ny olona tsy fantatra fa Tsy maintsy entina eo amin'ny loholona aloha. Fa maninona anefa ireo olona ireo amin'lah a? Tsy rony mpivavaka mpivavaka rony ireo? Zao an, mandidy anareo aho handeha raha tsy iantsoako fokonolona eo nareo. Ny tapir angaha reto tsy miakatry merina ary ny amberivatry tsy midina imamo a! Fomban-tany samy manana ny azy ka samia masina an-taniny. Raha toa dia amin'lah ve dia fomba mety ka tokony mbola ho tanana ny toy ireny zava-misy eto an-tanàna ireny e? Raha tsy hiteny fotsiny ity fombantsika tsy mahazo mitaiza zaza kambana ity, sady olona hitondra fahasoavana sy fahazavan-tsaina ho antsika ve dia tohanan'lah? Lambo sosinify letia a! Tsy manova ny nentin-drazana. Efa izany ny fomba eto fa mety amin'lah tsara, tsy mety amin'lah mandehana mifindra monina. Dia tsy hivoatra mihitsy izany ity tanàna ity amintsika raha izany no tohizana ko. Asa! Izay andraisan'lah azy. Ary mazava tsara koa anie izany izao ny lohan'lah e! Mosavy ambarany aho, basy aty fitiavana. Miomàna ialahy fa entiko eo anatrehan'ny loholona izao resaka izao a! Ze lasakamalaho atsindry varotra no miseho mianakendry? Huh! Hahita tsara elah. Azafady kosa aloha ry sera tody ah! Tsy misy idiran'lah zany. Ny lalan'lah isany zorona. Mazava? Ary mijanojanona eo ange fa ho hitanareo tsara ny hazo anareo e! Lasa ah! Dia ahoana izany? Hiroso ve tsika? Hum! Sarotra izany ah! Ka inona ary no hevitra e? Zao re no izy e! Mandehana aloha nareo mandeha. Ataovy ampy anareo ny fahitana ahy sy ny tanàna nipoiran'ilay zaza, aleo za no hiatrika ny ady eto Ampanatona. Ataonay ahoana ny famela an'i se hiady irery e? Vavaka atao be dia be e! Jereo, to, toa nandrahona tampoka teo ny andro. I, iny pasitera misy rahona mainty mivangongo miendrika karandoha midina ambany dia ambany manantona antsika. Aza matahotra azy e! Ho aiza ny kotrokorana? Mahonena ahy nareo tsy hahita akory an'izay trano hiantranoana saingy mandehana aloha e! Ho tahian'Andriamanitra anie nareo. Rahatrizay tonga ny fotoana mahamety an'izany dia mbola hihaona ihany isika. Ary tsy maintsy tafiditra ao am-panatony nareo. Tadidio fa tsy Eza no anarako. Dia mba tsy mety kosa lesy raha tody ireny ataon'i Lantsezy ireny a! Mba asio fetrany ihany letsy ny vava fa sao hanenenana. F'inona koa ny olan'i lahy amin'izany e? Ny toa an'i Tsezy ireny le tiana atao hoe ombikombika fa tsy mba hena, fakofako fa tsy mba kitay. Miloloha lanitra anie elah e, ary mandia tany. Tadidio fa ny teny anie letsy toy ny salaka e. Soa atao an, mihodidina. Ratsy atao an, mihodidina. Ary ny vava tsy ambina anie ka ahitan-doza ka avadibadio impito ihany aloha ny lela vao miteny e. Io koa lesy toy ny nofon-kena, raha roritin'lah io tonga hozatra. Ary tsy izay olona tsy manambara ray vety ohatran'ireny lesy no hiseho telo no refy miavaka amin'ny maro eto an-tanàna a! Asa raha mba fantatr'lah fa tsy maniry ny zozoro raha tsy eny amin'ny fotaka, ary tsy hitrebona ny harefo raha tsy eny amin'ny rano. Maitso tsara ery izy raha mbola tsy voajinja, kanefa tadidion'lah fa malazo alohan'ny zava-maitso rehetra izy. Dia inona no tian'lah ho tenenina amin'izany sarin-teny rehetrarehetra izany e? Ohatr'izany letsy ny lalan'ny mpirehareha. Na dia ananan'lah aza ny vola aman-karena mbola ho maitso izany. Ho tranonkala ihany. Ary elah koa fa mianatra an'le tseheza a! Mba fantatr'elah moa fa raha misy olona atokisan'ny loholona toa asy eto an-tanàna de za. Fantatro tsara letsy izany a! Diso fantatro indray aza. Saingy izao no tsarovy a! Ny sandry be tsy hery, ary ny hatanorana tsy hody faty. Marefo ny aina e! Toy ny rivotra izy. Aloka aman-javona hoy tsika Malagasy izay. De maninona e? Aa, raha mbola velon'aina lesy tsy misy ohatran'ny mifankatia, mifanampy, mifanasoa. Tsy misy antony tokony hifandrafindrafiana izany. Ny maty aza anie hozy izy ny olona te ho maro e! Sady tsy hain'lah ihany koa raha iny olona ataon'lah tsinontsinona iny ny hahavonjy an'lah indray andro any. Sanatria! Tsy kibobo diso valala aho letsy ka hitsindroka vato karanana ary tsy valala tonga rinona ka hifika eny Antsoromaina. Aza manao tsy ho tratry ny oram-be mandena letsy e! Na manao tsy ho tratry ny aloka. Adinon'lah nga fa kodiaran-tsy arety anie ny fiainana an-tany e! Androany elah faly, rahampitso tsy hain'lah zany ka mahaiza mamindra. Fa misy inona lty ry Betombo a? Tsara fahatongavan'lah ry le tsy kitay tsy vary mainty a! Rebareba fotsiny ohatry ny akoholahy fahavaratra. Zany vavan'lah letsy Ratody a! Fa miseho an'lah ho iza mihitsy elah ty e? Oay lety e! Inona koa ny an'lah? Tairo tonga de ndao hifampitsapa ary e! Aa, moramora ihany lah ry Betombo a! Ka ohatran'ny ady tsy fiady ty an'i Ratody ty ka! De hanao inona elah? Hay! Betombo! Tsotra ny teniko amin'lah Ratody a! Raha varatra hilatsaka elah, za vatolampy ampiandizana. Saingy tsy tendrombohitra letsy ka hifaninana ary tsy lohasaha ka hifanebaka. Raha tsy henona ny lahy dia ho resy. Tonga ary dia ndao hifanao raha mafy lisany e. Tairo ary e. Mora anie letsy ny miady fa ny mihavana sarotra e. Ary aoka tsy ho adinon'ny lahy fa isika mpiara-monina anie toy ny mpirahalahy mianala e. Isika izao a toy ny zavozavo sy herika ka soa miara-mandina, ratsy miara-basoka. Olona ray hetrokafy ve letsy, ray dinidinika, ray vatsy, ray aina dia hifandrafy? Ô ry Betombo a! An! Mama, fa inona koa ary ity mampihazakazaka an'i Mamy ity e? Eny tokoa, fa misy inona marina ary? Andraso aloha henoina izay ambarany e! Ah, tsy moramora koa le asam-pokonolona androany iny a! Nareo aza leretsy tanora miteny an'izany mainka ireo efa nahazoazo taona. Oay, efa henonao tokoa moa ry loholona? Ny hoe. Maty ange hono ingahy Betoandro eny Ampasindava e! Ary, ary tsy tsaroako tokoa raha tsy elah niteny izay a! Zany ve leroa? Maty oviana hono? Efa ho ray volana izay. Fa iza no naharenesan'lisany an'izany? Le izay namonjy foara tany Ambodibonara afak'omaly iny naharenesanay an'izany e! Fa inona hono letsy no nahafaty anazy a? Ka hoe nanafika tao an-tanànan'Ampasindava hono i Retrifana sy ny namany. Retrifana? Ie! Fa nandeha koa ny siosion-dresaka tany fa ho avy eto Ampanatona koa hono ry zareo. Raha ny fandehan'ny resaka dia efa nisy disadisa teo amin'i Retrifana sy Ingabetoandro. Dia sady nana-dahalo izy no efa niomana ny hamono azy mihitsy. Loza izany leretsy a! I Retrifana? Humm! Fa ahoana ry loholona? Fa misy inona? Eny tokoa! Fantatrao nga ry loholona Retrifana? Fantatro tsara Retrifana. Matroka tampoka teo ny loholona. Fa ahoana? Fa nisy inona? Eny tokoa e! Fa misy inona? Ambarao re e! Eto izay vonona amin'ny herinay rehetra hiaro anao. Hum. Misaotra leroa. Izany hoe ahoana re no ilazako azy aminareo e? Humm, zao ary e! Mpiray tanàna teto Ampanatony za sy Retrifana ary ry Betoandro. Mpinamana tsy mifankafoa izay, 45 taona lasa izay. Tovolahy teo amin'ny faha 17 taona aho ka tamin'izany. Toy izao taonanareo izao e! Indray folakandro dia Nandoro tanety hanaovana asa mangahazo tao atsinanantanàna i Betoandro, eo amin'io misy ny tranon-dRamatoa Razanadrasoa amin'izao fotoana izao io. Tsy voafehiny anefa ny afo satria nahery ny rivotra tamin'izay ka nihitatra ary tsy tana fa nandoro trano vitsivitsy teo tan-tanàna. May tao anatin'izany ny tranon'i Retrifana. Humm! Ary ny tena loza dia may tao ny reniny izay efa niandroandro ho teraka. Tena ratsy koa izany an! Alahelo, hatezerana mirehitra ny andritrifana. Nanomboka teo ny nifofon'ny ain'i Betoandro. Maso solon'ny maso izy, ary nify solon'ny nify. Dia ahoana ny tohiny? Tsy tratrany teo eo anefa i Betoandro. Humm! Efa nisy fotoana saika nahatratrarany azy saingy mahery vintana loatra i Betoandro fa indray andro. Eny ry loholona. Namonjy foara tany Antsiroanomandidy ny ankamaroan'ny mponina teto an-tanàna. Anisan'ny nandeha Zasy Betoandro. Raha iny hody iny anefa dia nifankatratra teny an-dalana izay telo lahy. Dia ahoana? Tsy nisy azo nialana intsony, raikitra ny ady. Tamin'ny voalohany aho dia nijanona ho mpanasaraka ihany. Kanjo noho ny fihetsiko somary diso kely dia nahavoa an'i Retrifana ny totohotron'i Betoandro. Anky va re hoy izy, natambany izay roalahy. Roa no iray izany. Mafy toto sady manana lazon'ady raha i Retrifana. Lehilahy masaha maty iny. Iny toetrany iny ko. Nefa rehefa ela ny fanaovana dia voako teo amin'ny atiny izy ka torana tsy nahahetsika. Natahotra ihany izay roalahy. Tamin'izay anefa, indreny nisy dahalo avy nanafika nandalo. Natahotra mafy an'ireo izay roalahy ka vaky rifatra nitsoaka nanavo-tena. Dia navelanareo teo ve Retrifana? Ie, navelanay teo izy. Dia ahoana ny tohiny? Rehefa tonga teo amin'i Retrifana ireo dahalo dia navadibadiny kely teo izy. Avy eo nobatainy nataony an-tsoroka nataony lanjan-kisoa ary lasany. Dia iny izy lasa dahalo iny niafarany. Hay ve izany? Mba lalina koa izany a! Mandeha letsy ny fotoana. Toy ny vao omaly izany rehetra izany a! Ankehitriny maty be toandro. Nampalahelo aloha ny niafaran'ny fihavananareo e! Eh, efa nisy tokoa mantsy izany e! Efa nisy saingy tsy hiverina intsony. Dia rava tanteraka mantsy ilay fihavananay fahiny e! Ankehitriny fofoin'ny retrefana ny aiko. Dia izany ve sisa no niafarany? Fa inona moa ny azo atao amin'izany e? Izay no zava-misy dia tsy maintsy atrehina izy ko. Mandalo tokoa letsy ny zava-drehetra, toy ny aloka, fofona andro itsika Malagasy izay. Izany anie no mahatonga miteny aminao mandrakariva ry loholona hoe ndao hivavaka e! Marina izany antseheza izany ry loholona. Tia anao anie Andriamanitra ry loholona e! Isan'andro dia manara-maso ny fiainanao Izy ary maniry ny hitoetra ao am-ponao. Dia hanome anao ny fiadanana e! Andao amin'izay hivavaka, andeha hitodika aminy fa efa harivariva ny fiainana, sao tonga ny alina ka ho tra-panenenana. Za indray lereto, loholona ve letsy efa rera-tsaina ny amin'ny retrifana mbola tsy elah zao letsy ry Tseheza no hampianatra ny loholona a! Eny e! Inona tokoa moa letsy izay za eo anatrehan'ny mpiara-monina a! Izay tsy mbo tsy mandady amin'ny tany saka manao tsindrim-batra hozy ialahy izay. Kanefa tsy mba ny toa asesiky ny mamba aho letsy a! Na fandraka asesiky ny fivily. Tsy kely asesiky ny tahotra na lehibe asesiky ny henatra e! Fa asesiky ny fitiavana ny loholona. Tsy ditra ny fahanta e! Tsy haitraitra koa fa angola. Nasain'Andriamanitra ambarany ka torina amin'izay manan-tsofina. Sii! Lasa letsy a! Nen'ilay isany resaka fandemem-panahy. Avily aty ry Betombo miara-mihevitra hitsaboana ny loholona a! Fa ahoana anefa hozy izy toa an-dry e? Hum, niala maina izy e. Zao izy tsy hita fa ilaozany milentika ao an-tranony ao. Rehefa tsy vita ny maninona moa raha mitady olon-kafa e? Andeha leretsy ho entina ao amin'Andriamanitra a! Amiko dia izay ny vahaolana. Ho sasa-poana ange isika e! Zay indray elah ry Tseza a! Efa fomba tsy fanao teto izany. Sa tian'lah mihitsy ny hananany tsiny amin'ireo razana ka elany hanaingana? Iza no lehibe amin'lah Ratody a? Ny fahasitranan'ny loholona toa ahy sa ry. Dahalo e! Dahalo e! Dahalo e! Dahalo! Dahalo e! Dahalo e! Dahalo e! Dahalo? Loza, dahalo hono e! Nefa vao mody akoho anie izao e! Mitsoaha daholo fa dahalo e! Marina raha misy hirika hitsoahana intsony izao. Betombo a! Aty miafina! Tena raharaha ty marina. Loholona marary ny dahalo tonga. Zany retrifana! Temero ny tanàna ry zalahy! Aza avela hisy hivoaka na ray aza! Tena retrifana le ty e! Le dahalo tsy mamela maso! Ah! Tonga araka ny teniny izy. Dia inona no tiany atao ah? Voix! Voix ze masa! Voix le tir le toasy ah! Aiza ny herin'lah? Le toandro zafy! Aiza ny herin'lah? Voix le tir lehilahy ah! Ô ry zalahy! Makà aloha omby iray ho vonoina hohanina. Lalao tsika androany hahahaha. Inona letsy ry Tseheza ny hevitra? Avoay aty amiko ry letoasy. Averiko ry ray. Avoay aty amiko letoasy. Niantsy ahy loatra izy ka tia eto. Fa sao elah ry toasy mihevitra fa raha vao avy io orana io dia hiala eto aho. Hahaha. Sanatria a! Elah ny ilaiko miaraka amin'ireo omby aman-jatony lisany eto Ampanatona. Tena ho sarotra ity. Tsisy afaka mivoaka eto lisany e! Efa voadidin'ny 30 lahy mitam-basy ny tanàna. Afaka milalao tsara tsika satria am-polony kilometatra maro miala eto koa vao misy ny tanàna. Ino le ty e? Ino misy ray miporitsaka? Tratra tsara elah zay. Voako tsaratsara teo amin'ny tongony. Ho aiza elah? Eto aty amiko lty e! Ha! Ratoandro Zafy marina! Tratrako elah ry Toandro Zafy a! Toandro Zafy? Le Toandro Zafy! Nanaton-doza elah! Fa loza inona koa ary ty nahazo an'i Toandro Zafy? Nanaton-doza marina e! Vita ny aminy. Oka dia asehoko anareo marimarina izay azony mitady eo am-pefy. Fatory eo ry zalahy, ataoko tozy io. Manangana tsatoka roa dia asio tsivalakazo eo amboniny. Dia fatory amin'ilay tsivalakazo io ilay io atono. Zay! Ary areheto amin'izay ny afo leretsy ah! Ay! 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 Dray, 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 dray. Aza dia atao midedadeda loatra lty fa manjary mora maty ka tsisy ihomehezana. Ah! Allah zao ry toasy. Tadidin'ny lany 45 taona lasa. Nitoran'ny lisany velona ny reniko nitondra vohoka tamin'izany. Nangirifiry izy saingy vitan'ny lisany izany. Tsy ho afaka ato am-poko mandrakizay ny nataon'ny lisany ahy. Tonga ankehitriny. Averiko amin'lah ny hirifiry nentin'ny reniko. Ka hivoaka elah sa tsy hivoaka an? Toy ny tena ve ny loholona? Rehefa tsy hivoaka elah dia atomboko ny fangirifirian'lah. Zany ary izy! Jeren'lah ange ity e! Mirodana ny lafin-drindrina telo ambony sy ambanin'ny trano loholona. Lafin-drindrina iray no hany sisa mihazona ny rihana nisy ny farafarandriana. Rano an-dravina ampanatona. Rehefa tsy hivoaka lty elah dia ny moara namoaka an'lah ao ah! Io elah fa mihanjahanja! Mipoitra ho azy nasesiky ny vitan-dratsan'lah! Manaiky elah fa mahery noho ny odin'lah ny odiko an! Tompony le tiany aty raha io ah! Tompony! Ireharehako zany hahahahaha! Tena mampahonena loholona. Te herin'ny hody daholo ve lty zany? Ho an'ny mpilalao azy aloha dia hahavitana zavatra tokoa ny hody e! Vizana ve lty ry toasiny tsy maty intsony ah! Midina elah aty ralehilahy! Sa za koa no tian'lah hampidina an'lah eny an! Vitako anie zany e! Efa manomboka miha-maizina ny andro, injay fa manomboka mitaika koa ny orana. Ny tselatselatra tsy lazaina intsony, ny feon'ny retrifana sisa no re manakoako ao anaty haizina. Ary ialahy le ty toa tsy miteny mihitsy a! An? Jez! Mbola mandinika an'izay mety ho atao aho letsy a! Ay! Hono ary ty? Ah! Mampatsiahy an'ilay iny ny orana sy tselatra io? Mampatsiahy ana ny alina nanjavonan'ilay zaza mena vava ny raivon'i Zilimanana letsy e! Tao anaty tebiteby lalina mpanatona tamin'izay. Izay no fahatsiarovana lehibe tsy mety afaka am-poko isaky ny fahavaratra toy izao ny andro. Fa ahoana lty? Tonga letsy ny fotoana. An? Hiditra an-tsehatra eto am-panatona Andriamanitra. Ny be tafika dia manana ny antony hafoizany ny ainy. Ary ny tena be tafika marina dia tsy nitsoaka an-daharana. Ka ahoana, mahasahy maty ialahy? Raha izay moa ny fanavotana ny maro, ary raha sahy koa ialahy dia vonona aho. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Ny sarotra loatra aminareo dia ento aty amiko. Ary hoy koa izy manao hoe, Tsy amin-kery na amin-tanjaka fa amin'ny fanahiko, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Andeha hoentintsika eo anatrehan'Andriamanitra izao zava-miseho izao. Tsy maintsy avotro, loholona. Ndao ary e! Aleo mifandray ny tanantsika roalahy. Ao. Hivavaka isika. Loza! Misy olona tany manatona ity reniny sady miaraka amin'ny lehilahy mamirapiratra be mitondra sambatra. Izy ireo le reto a! Hein! Betombo! Heno lava izany? Henoko tsara sady. Avoty ny aina ry zalahy! Jereo, vaky rifatra mitsoaka ry retrifana. Aiza izany lehilahy lava be mitondra sabatra lazaina izany e? Jereo, jeren'lah rery am-bavahady rery, misy olona tany marina ireny. Reo no hitan'i Retrifana ka hanapitra. Fa naninona koa le ty Retrifana izany ah? Toa mikikika mafy be. Za koa aza mba gagako. Shh, aleo aloha izy ho any fa retsy vahiny retsy no ndeha ho tsenaina e. Marina izany. Ireo mpitory ny filazantsara le ty ireo ah. Ay. Tena ry zareo ireo. Mivoaha daholo e! Mivoaha daholo! Tonga ny famonjena! Zay mihitsy! Lasa nitsoaka ireo jiolahy! Voa daholo! Voa daholo e! Tonga ny famonjena e! Efa lasa nitsoaka ny jiolahy! Betombo a! Lasa ialahy vao atoandro za fa za hitsena an'iretsy olona tonga iretsy. Eny ary e! Voa daholo e! Voa daholo! Avotra isika! Ka tsy feo an'i Betombo ve izany? Ah! Tena feo an'i Betombo sy Tsehezy izany! Fa misy inona e? Fa ahoana e? Voa daholo! Voa daholo hoa tonga ny famonjena! Lasa nitsoaka ry retrifana! Ah, misaotra tompoko! Misaotra anareo tompoko! Fa, fa inona no isaoranao anay e? Ary aza mandohalika toy izao fa mitsangàna ry se a! Sady fotaka be an'io e! Fa nisy inona e? Ndry, Tseheza ve ty e? Fa nisy inona ry Tseheza? Nisy dahalo rain-dany nikoizan'ny faritra maro tamin'ny fampijaliana olona hoa tonga teto. Zany? Eny tompoko. Tena tao anatin'ny horohoro sy fahaverezan-kevitra tanteraka izay no tonga nareo. Misaotra tompoko. Misaotra. Ah, mandrosoa nareo. Ndeha ho ery amin'ny olona ery ampovoan-tanàna ery isika. Tsapa tokoa ny fahamarinan'ilay tian'Andriamanitra manao hoe ny tsy vitan'ny olombelona hain'Andriamanitra atao. Dia io fa notanterahany teto amintsika izany androany. Eh, isaorana anie Andriamanitra. Fa namindra fo tamin'ity tanàna ity izy. Efa nampidininareo ve leretsy ny loholona Toasy a? Ie, io efa eo an-tokotany io izy. Ary toa an-dry Zafy nanahoana? Io, io velombelomin'ny olona io koa. Ndry, fa naninona ity olona ity? Doran'ireo dahalo velona e! Natsatsona ohatran'ny kitoza teo ambony afo. Andray! Tena fahagagana tsy misy ohatran'ity a! Tena tsy mampino! Le horohoro sy tebiteby teo niova ho fifaliana. Ty fa tam loholona. Loholona Toasy? Izy no loholona Toasy. Ray aman-dreny be. Vavahady anton'ny vohitra. Varavarana anton'ny trano. Lehibe an'izao tanàna izao e! Arahabaina tsy maty fo aman'aina tompoko. Misaotra ry anakisany a. Ndao aloha tsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra alohan'ny zavatra rehetra e. Marina tokoa izany tompoko. Azafady tompoko, voalohany dia vahotra ny lelako raha handray fitenenana eto anatrehanareo satria Hatramin'izay nahalalanareo ahy dia tsy mbola nahita an'io ranomasoko io latsaka nareo ry vahoakan'Ampanatona fa androany feno feno dia feno ny foko. Ndry, nilatsaka ny ranomason'ny loholona, nanganohano koa ny rehetra. Nihatra tamin'ny ainy loatra ny zava-niseho e. Fisaorana no no atolotra anareo tompoko. Veloma ho soavin'Andriamanitra anie nareo. Tsy ho rovi-dama ririnina e. Tsy tsy ho vaky vovonana fahavaratra. Fa raha tsy teo nareo dia asa foana ny nanjo an'izao vohitra Ampanatony izao. Ary ho asa ihany koa ny niafarako satria dia ny aiko mihitsy no nofofonin'ny retrifana. Tonga nefinareo. Koa mankasitraka mankatelina indrindra tompoko. Jesosy irery ihany no mendrika isaorana tompoko. Izy no namonjy anareo tsy ho azon'ny loza. Vantany vao nahita anareo enina mianadahy sy le lehilahy ravanjanjanana no sady nitondra sabatra retrifana dia vaky rifatra nitsoaka. Za kosa teo amin'ny farafaran'andriako aho nila tsy hahajery ny famirapiratr'ilay lehilahy fahafito niaraka taminareo. Lehilahy fahafito? Ahoana no ahitana olona fanimpitony nefa dia izay enina mianadahy ihany no niaraka? Fa hono hoa azafady. Nankaiza ilay lehilahy fahafito niaraka taminareo? Jesoa izany ry loholona a! Eto ihany izy saingy tsy hita ny masontsika fotsiny. Tena tianao ny Jesoa ry loholona e! Aminy dia tokana eo masony ianao. Mahaliana ahy laza ny zava-baovao lazainareo izany a! Azafady indrindra aloha, azafady raha manapaka vetivety ny resatsika aho. Ry vahoakan'Ampanatony! Ampio iray ilay omby nokasain'i Retsifana sy ny namany hovonoina teo. Dia mandrahoa vary. Dia mamonoa akoho hisotroan'ireto vahinintsika ireto ny rony. Tsy hahatory tsika anio fa hiara-paly sy hihaino zava-baovao entin'ireto vahinintsika ireto. Fa efa manao ahoana anefa ianao izao ry loholona? Aa, tsaroako tena sitrana aho fa misaotra leroa a! Vatana vao nahatazana an'ilay lehilahy ataonareo hoe Jesoa fotsiny aho dia tsapako nisy hery nandrakotra ahy ary nisinda ny aretiko. Efa tena salama ka! Tsy misy ahiana intsony. Notsinjoviny manokana ianao. Raha tsy ny tanany mahery dia asa foana angamba izay niseho. Misaotra azy aho leretsy a! Dia misaotra anareo koa. Azafady aloha e! Misy vatan-dehilahy izaho fa ohatry ny misy olona minainaina anie atsy ambadika atsy e! Eny tokoa hoa! Efa ela ange no nahare an'izany fa tsy sahy nanapaka ny resakareo e! Mandehana hoe jereo tokoa izay! Betombo a! Andeha ilay tsika hiaraka hijery an'izany olona izany e! Ndao ary e! Ry Trifana! Ry Trifana no naratra ato! Ry Trifana? Tsara ho azy izany! Ela nitoratorahany ireny! Aza manao an'izany kosa Ratody a! Retrifana ry loholona ny ato a! Humm, le izy nanavotra aina iny ngamba dia tsy nanam-po hoe misy lavaka eto atsimon'ny tranon'ingahy Toavinjohy eto. Andao akarina e! Aleo le tsy izy hijinja ny nafafiny eo ah! Tsy mety izany Ratody ah! Tsy mety ny manenjika an'i Resy e! Aina samy aina izao. Avia letsy ry Bezaka sy Tombofeno hiaraka aminay hampakatra an'i Retrifana ah! Aleo koa hiaraka aminareo efa-dahy e! Eo ary e! Ao! Moramora ihany. Ary vao bataina kely fotsiny izy dia minainaina be a! Ay! Ay! Marary ahy! Marary ahy ry olona! Aza matahotra ianao fa misy dokotera aminay ireto e! Afaka hitsabo anao tsara izy. Aleo aloha leretsy ho karakaraina daholo mihitsy ireto olona izay tsy salama ireto a! Na ny loholona na ireto trifana na ilay olona natono. Mila araha-maso akaiky ny fahasalaman'izy ireo a! Tena marina mihitsy izany. Raha mba misy efitrano malalaka iray anie dia asiako doro ahafahana manara-maso ny fahasalaman'izy telo ireto e! Ahin, tena misy ka! Hay! Makà tovovavy vitsivitsy ndry Raivo dia andao tsika hanomana efitrano anankiray ao amin'ny tranobe hikarakarana an-dry zareo a! Fa inona daholo ity ry Tsehesy ity zava-miseho androany ity a! Tena mahagaga a! Manana ny fotoanany re tsy Andriamanitra a! Androany izany. Humm. Hay ve dia vitanao ny nivadika ry loholona? Nefa dia nalentika tao an-dohako, nohitrikitrihinao latsa-paka hatrany amin'ny farany lalina ny hasin'ny fomban-tanintsika. Oh Karsie Ratody a! Hein, noho ny mby ankehitriny, ny kolikoly no lasa vary, ny zokim-pitia no nanjary saikany. Dia asanao sy ny tody lahy? Aza manao an'izany kosa lesy elah! Tamin'ny andron'ny tsy fahalalana letsy reny ah! Tsy misy idiran'ny lahy zany ry Betombo a! Fa elah ry Tseza! Hifankahita isika roalahy manomboka izao. Vitan'ny lahy manodina ny lohan'ny loholona? Huh! Hifampitady marina isika. Ratody ah! Fahavaloko elah manomboka izao ry Letty ah! Lasa aho ary mbola averiko indray! Fahavaloko elah manomboka izao. Ratody, miverena aloha se e! Tsy mety raha misaraka amim-pahatezerana tsika. Ny tendrim-po tsy mba namana ary ny fo tezitra mpanoro vohana. Sy rahona efa tomefiny ary loholona ary tongotra miandakana ka sanatria raha hiverin-dalana indray. Nahatoky lamba novidiana loatra ianao ka nivarotra lamba notenonina na narim-bian-koditra e! Raha tody letsy e! Miverena aloha ialahy! Tsy misy tsy vita mifampiresahana anie lty e! Tsy ze elah letsy le eran'Ambary ty no hiampiverina ahy a! Tena tezitra mafy Ratody. Fa na izany aoka ho mailo elah ry Tseheza a! Andriamanitra letsy no tompon'ny aina a! Izay hamonjena ny fanahin-dRatody izao no mahamaika. Malahelo an-dRatody aho leretsy a! Kanefa ataoko ahoana no fiverin-dalana indray e? Zaza efa navotana tao anatin'ny farany lalina. Tsapako dia tsapako ny alahelonao ry loholona a! Aza malahelo ny fonao fa na hamoizako ny aiko aza dia tsy maintsy tafaveriko ny fihavananareo. Tseheza! Teniko letsy izany ry Betombo a! Fantatro tsara Tseheza. Fantatro ny herim-po ananany. Ny fahafoizany ainy ho an'ny namany. Inona no ho tohin'iny teniny iny? Dimy taona letsy izay ny lasa nefa tsy mety misava mihitsy ny alahelon'i Ratody. Eny fa na dia nanao izay ho afa-tsika aza isika. Eny e, na izany aza tsy azo ody tsy hita fa mandray anjara mavitrika amin'ny asam-pokonolona hatrany izy, mifamoivoy tsara amin'ny mpiara-monina. Dia inona letsy ny hevitra? Adidintsika koa manko izy. Aleo tohizana hatrany ny fitondrana am-bavaka azy e! Na ho ela na ho haingana tsy maintsy miova izy. Eh, enga anie letsy mba ho izany. Tena izany ka! Mahay zavatra anie Andriamanitra e! Eny e, izay kosa aloha dia marina e! Ny mahafaly aloha dia mandroso tsara ny fiangonantsika. Olona maro no niova fo. Retsifana aza mba anisan'ny nanolo-tena atao batisako. Hum, tsy nampoiziko ho za zao ozy izy no ho azo sambo-belona. Zandary am-polo mirongo basy aza nisambotra anah fa niala maina. Kanefa tamin'ity indray mandeha ity dia babo aho. Dia nolazainy marimarina fa tsy ny vatany ihany no babo fa ny fanahiny indrindra indrindra. Niova izy ankehitriny. Nafoiny ny taloha. Tena zava-mahagaga ny toy ireny e! Tena mampihetsi-po ny mahita fa nivitrana indray ankehitriny ny fihavanan'ny loholona toa azy sy Retrifany e! Iza tokoa moa letsy no nanam-po fa mbola hisy izany? Saingy tanteraka izy ankehitriny. Lehibe Andriamanitra e! Mahefa ny zava-drehetra Izy. Heno ny sentom-pon'ny loholona le indray hariva iry. Indray hariva? Hum! Le andro nilazantsika taminy fa maty novonoin'i Retrifana angaha be atoandro? Ehe, tamin'iny indrindra. Onena azy loatra ny foko tamin'iny. Tena na izaho koa aza lesy. Ary toandro zafy? Na dia efa reny aza ny nanjo azy dia mbola nanamafy fo ihany izy. Mampalahelo. Leo monina izy ka lasa nandao an'Ampanatony e. Eny e, ka efa niova fo koa moa ny ankamaroan'ny olona ko. Fa ny hafalian'i Ramatoa Raivo tamin'ny fahitany indray an'ilay zanany. Eh, tsy za tsy izy kosa aloha e. Mafy anie ny nahazo azy e. Tena izany mihitsy lesy e, tena mafy tokoa. Tantaraina ireny ka mora. Ary ny anaran'ilay zaza toa nampitondrain-dry Pasitera Tovinono sy Ngarabehaja ny anaran'lah. Hahamora ny fitadidiany ny anarako hono e. Hay ve? Dimy taona sahady tokoa letsy izay a! Toy ny vao. Afo e! Afo e! Afo! Oh, olo ty ry Betombo a! Ohatran'ny nisy nihoaka anie ry ty teo e! Henoko tsara izany ka! Jeren'lah tokoa anie! Misy afo mijoalajoala ery an-tanàna. Tena tranon'i Ratody io may io a! Afo e! Afo! Andao haingana aty hamonjy a! Afo! Ndao ary e! Ndao! Afo e! Ento haingana ry reto ny rano a! Afo e! Misy ilay tsy vatan'ialahy izany reo mbola misy olona ao an-trano ao a! Marina mihitsy izany e! Sady Ratody izay ange ka nanao tsy salamalama e! Afo e! Aleo ary ho zahako mihitsy sendra mbola tavela ao Ratody e! O letia, mbola azon'lah idirana tsara ve nefa ao e? Eny hoa, mitandrema ihany a! Raha tsy tafiditra ao anatiny ao anie za tsy hita ny tena marina e! Na izany aza, aleo lemako amin'ity rano iray siny ity aloha ny vatana miaraka amin'ny akanjoko. Ie, mety izay. Ampio ireto ny rano a! Asesio tsara letsy ny salaka raha tsy eza fa sakay no amidy a! Aza entin-kafanam-po fotsiny. Ty misy lamba lemako lesy ataovy amin'ny oron'lah. Ie, ataovy matevitevina, ataovy Marina bebe tokoa rano a! Tandrema ihany raha Lasa! izany e! Andriamanitra ô, ampio aho hamonjy an-dRatody. Aiza misy an-dRatody izany izao? Miafy ity midodadota, ny setroka efa mitady hahazo ny faritra ambany. Aty ambony rihana angamba. Aleo tadidiana tsara koa ny lalana nidirana ahafahana mivoaka. Hay! Tena mamay anie izy izany e! Ah! Ah! Io Ratody. Vonjeo! Vonjeo! Efa eto aho Ratody a! Aza matahotra fa tsy maintsy voavonjiko ialahy! Iza izany? Iza izany? Tsy iza ihany letsy a! Aza matahotra ialahy fa tsy maintsy tafavoaka eto tsika. Tsy, tsy iza? Aleo atao an-tsoroka ny fitondra azy. Zay. Aleo amin'izay miverina amin'ilay lalana nidirana teo. Ay! Ary aiza moa ny tohatra teo? Aiza ary moa ilay izy teo? Tena efa feno setroka be ato an-trano ato. Ah, ty eto ka. Ah, ay! Raindrihana angamba izany hazo nianjera tamin'ny firifako izany. Ah, ny herinao irery ihany no iankinako Andriamanitro. Ah, mitady tsy ho vitako intsony. Ampio Andriamanitro. Ikirizo letsy fa efa io mazavazava io ny varavarana. Kely sisa. Kely sisa. Tafavoaka soamantsara ihany saingy. Ah! Ay! Fanina! Fanina! Avotra Ratody fa fa tsy iza. Tsy iza. Fa ahoana lty e? Nijery izy. Avy ato ireo olona. Ny sasany mba mamelombelona an-dRatody, ny sasany kosa mba manampy ahy mijery an'i Tseza e. Tsy tsy maninona aho fa mandehana mandehana vonjeo Tseza e. Mivoaka rà be ne ny firifany e. Ankevitry ny nianjeran-javatra. Dia ahoana re ny atao an'ity re olona ô? Aza ilozanareo ao fotsiny le retsy a! Tseza letsy a! Tseza! Tseza! Loza inona re ty e? Tsy hitako hatramin'izay ho raisiny ity Andriamanitra ô, ampio izahay! Betombo a! Ah, Betombo. Izay fa miteny, ahoana letsy ry Tseheza? Mihaino an'lah? Iny efa vitako iny letsy ny lalana. Anjaran'lah ny manohy azy. Aa, aza manao an'izany letsy elah, elah ve adala e? Eto letsy ny farany, saingy alohan'izany dia eto eto amiko Ratody. Aza manao an'izany elah hoa. Inty inty fa ahoana? Io letsy ny loholona. Raiso ny tanany ho marika hitako fa mifamelonareo mianaka. Sa mbola tezitra aminy lahy? Tsia letsy, tsy tezitra aminy intsony aho ka. Hitan'lah? Ity efa raisiko ity ny tanany. Misaotra letsy ry Seza. Tsy mba nitseroka ivelan'ny hoditra no niheveran'lah ahy fa ny fo misingotra amin'ny aina. Mankasitraka letsy. Elah no isaorako. Dia mivavaha amin'izay. Eny letsy. Hanolo-tena ho an'i Zanahary ny lahy manomboka izao. Nento ny vita rehetra. Hivaly fanahy tsy haditra aho fa hanaraka ny efan'ny lahy. Misaotra letsy. Dia veloma mandra-pihaona ihany. Tseza! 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 Tena tsy namana intsony izy e. Aiza kosa e, tsy mino an'izany aho. Tseza! Andao hatsiky Tseza e. Lainga izany e, Tseza! Tseza letsy e, mitsangàna letsy elah. Mbola tsy vita letsy ny ady e. Ok izay ry Betombo a. Maty Tseza. Lainga izany e, tsy mino an'izany aho a, tsy maty izany ny namako. Tseza! Tseza! Tseza letsy a! Misaotra ry Tseza. Misaotra tamin'ny fitiavana lehibe natolotrao an'Ampanatona. Tsy misy taolana tsipy na faikany aloha izany. Sitraka sy telina anaka. Tao anatin'ny takarivan'ny ririnina mamirifiry nandaozan-tsehezana am-panatoana, tsy nety resiko am-bavaka ny alahelo azy hatramin'izao. Toa vao mainka mitambolona ao an-tsaiko ireo teny maro nolazainy. Tsapako dia tsapako ny alahelonao ry loholona. Aza malahelo ny fonao fa na hamoizako ny aiko aza dia tsy maintsy tafaveriko ny fihavananareo. Tseheza! Teniko letsy izany ry Betombo a! Tanterany soamatsara ny fikasany. Nihaino ny takalon'ny fampihavanana nataony. Laha mbola niditra alambero izy, tsiriry mifindra farihy ka tsy hipody fa hody mandry, ary tsy handalo fa honina any. Lasa izy. Lasa tsy nanao mbay lalana. Lasa tsy hiverina intsony. Veloma madinidinika letsy e. Masina fantimpantenana ary ilay Iranambatry. Eranambatry. Nosoratan'i Razafimandimby Diarantsoa. Novelomin'i Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Arliva. Rija. Franck. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa.